tena taitra mihitsy nandray an'le feo hoe fa nandray vola zay ary eto dia miteny mihitsy hoe na ariary ary zay mbola tsy nandray vola tany amin'ny ministera zany fa tsy haiko hoe ahoana tamin'ny 5 décembre akony nandefa message tamin'ny any mihitsy da WhatsApp hoe monsieur le ministre hatramin'izao ne mbola tsy nahazo an'izany vola nolazaina hoe fa azonay zany zay e dia io nefa mbola io tamin'ny kabariny officiellement teo hoe efa nahazo an'izany vola zany za moa tsy nahare an'le izy direct fa ny olona fotsiny teny hoe efa nahazo vola hono nareo laninareo ny vola dia tsy nahazo vola ny pétanque azafady tompoko fa tena hatramin'izao zay mbola tsy nahazo na ny ariary ary oka zava tsara fa nandritra nisy sorti nandeha tany la réunion ny ankizy vice champion ny Océan Indien nandeha tany Maurice ny lehilahy asety nahazo 3e place sy 2e place deux tournois zany dia rehefa natao ny anina dia nahazo 3e place dia qualifié manao World Cup Challenger manomboka amin'ny janvier tsy mbola nahazo koa zany nandeha ny vehivavy tany nandeha nanao coupe du monde rehefa nahazo champion d'Afrique teto Madagasikara dia hatramin'izao koa mbola tsy nisy na ariary azo tamin'izany nandeha ny vehivavy ihany koa nandeha nanao champion d'Afrique ny asety zany demi-finale resy ny Afrique du Sud mbola tsy nahazo zany na ariary nandeha ny lehilahy 15 nanao ny ana repêchage resy tamin'ny finale ny repêchage resy ny Maroc mbola tsy nisy vola na ariary dia mahagaga mihitsy maninona ary ny teniteny foana ohatran'izao aiza izany vola azonay zany